tsisanareo baoka amin'izany. Fantatro loatra fa miandry andra ianareo. Fantatro loatra fa miandry ianareo hoe ahoana ny afantsika mampandroso an'itya tanàna amantsika ity. Ka zao tonga eto andro any, tonga eto amin'ity toerana ity, dia milaza aminareo ohatra akaiky raha mijery a atokavana anaty mijerytsika. Itya gymnase itya dia talohan'ny talohan'ny niverena ny fahaleovantena no vity. Mitateny tafo ankehitriny. Dia zao nanao fanampy taminareo hoe raha manana palais de sport ny any Antananarivo. Vitaloha io fa itsika ianareo kosa eto Mahajanga dia mendrika ny anana gymnase omnisport eto Mahajanga. Dia zay ny atongavantsika eto a satria hogoavana sy ho lehibe satria dia avo dimy eny no itya gymnase tya no atao abe an'izany a gymnase omnisport eto Mahajanga zany tokoa. Izy io dia ato amin'ny farany tamboato ny farary amin'ny mbola mihoatra kely azy makany amin'ny stady ary ny fara mipaka ary amin'ny trano farany ary zany hoe naleteran'ny tenis eo ary afindatsika atontsika manara-penitra koa. Hitanareo amin'izany fa zavatra goavana ho lehibe ary anamarika ny tantarany Mahajanga izao gymnase izao. Miteny aminareo a fa naneo la réunion naneo Maurice miteny amin'ny monsieur le ministre teo tao Maurice zay tamin'ny jeu des îles ratsy no ity ny gymnase zany hoe gymnase eto Mahajanga dia tsara lavitra no ny gymnase izay mipetraka aty amin'ny oseany andianina fa voalohany arinareo eto Mahajanga tao anatin'izay fotoana maromaro zay dia adiny foana ny Mahajanga fa Mahajanga dia ataoboko ary rehefa ataoboko Mahajanga dia rehefa filoha ankehitriny dia miteny aminareo fa anampy ary zay hoe ny zavatra fampandrosoana tsisy teto hatramin'izay hatramin'izay dia ho ataontsika ankehitriny. Anisan'izany mbola tany amin'ny fampielezan-kevitra tany nandeha tongotra nakany Ambovy miteny tanàna dia eto Mahajanga ny zavatra nitarainan'ny olona dia zao tsy misy rano izay monsieur le président marina sa tsy marina? Ary rehefa misy rano azy dia ny sasany tsy afaka sotroana ny rano monsieur le président fa matsapaka marina sa tsy marina? Dia ozy za hoe zao vonanao nitetiboly izahay dia nilazaina mihitsy ary niady mafo an'ny Mahajanga ny tenako tao amin'ny fanaovana ny tetiboly monsieur le ministre mba hajerevantsika akaiky ny rano sotro madio eto Mahajanga. Ny ankehitriny 13 milliards d'ariary no anaovana zay hitondra 23 kilometra ny fantsina rano ngeza be hitondra makany amin'izay centre d'épuration d'eau na fanadiovana rano sotro madio. Maromaro a ny château d'eau atao eto amintsika ka afaka fotoana fo izany zany moa tsy tia miasa ely fa afaka telo efa bolana dimy volana farafakeliny a dia ho vita ary tsinjara ny rano sotro madio a eto Mahajanga ho an'ny vahoaka Mahajanga ekena satsikely mety sa tsy mety zany zavatra ho ataontsika. Ity sy gymnase ity zao miteny aminareo a nanontany orinasa maromaro hoe rovino no vita de taona misavisa hoe monsieur le président raha ny abeana raha ny zavatra tsara atao anatiny dia eo amin'ny telo taona eo eo dozy za hoe ela loatra zany sa tsy marina hoe nareo? Dia zao tsika miasa aingana dia ozy za mantsy an'le orinasa hoe jerevidozy orinasa afaka mahavita azy. Dia zao ny tanjona ho apetatsika mbola dia amin'ny heritaona io no vita tsy maintsy vita eo amin'ny heritaona fa zao ny faniritsika dia alohan'ny 26 juin dia ho fitany izy io zay ny fanamby apetatsika miasa aingantsika ampifanainga zany zavatra rehetrarehetrazany zany zavatra ho ataontsika. Milaza aminareo a efa tamin'ny andro ny filohan'ny repoblika tamin'ny repoblika voalohany nomba nisy filoham-pirenena nanao cité teto zany fa ankehitriny tonga le président ti anareo anao trano anareo ho anao trano an'ny fonctionnaire ho anao trano an'ny tamo ho anao trano anareo zay tena marofo androany maraina dia nametraka izahay anireo afodidrafitrasa buldinina folo lehibe no atomboka manomboka androany. Dia zao reo buldinina ireo a reo tanora zay miasa aloha zay mihoatra ny dimy amby telopolo taona dia afaka
mandray afaka atao mahazo ny hotrano ho dia mety tenina reo monsieur le président ahoana zay tsy dia manana mbola loatra marina sa tsy marina dia misy trano ihany koa ao zay natao ao akaiky namborovy ao zay tsy dia lafy loatra satria eo amin'ny 150 000 ariary eo io trano tsara be io a hitanareo moderna aloha isam-bolana dia mahazo fa zao mbola tsapako fa mbola betsaka ny olona zay tena tsy manana mihitsy zay tena sahirana mihitsy dia manao tetika asa hafa indray zany zay ao zay atomboka amin'ny heritaona trano tsotsotra fa mahafinaritra ary isy famoronana asa ao anatin'izany tanàna zany dia mandoy ianareo a 100 000 ariary isam-bolana dia mahazo trano a ho anareo zay tena tsy manana fivelomana na sahirakirana ho an'ny olona rehetrarehetra anao tanàna vaovao nrezabetsika anaovana an'izany a etoa mazanga to androany izay dia nametraka ny vatsitezo fanaovana ny epp manara-penitra fanombohana io a fa isataontsika dia ampitombona ny epp ampitombona ny lycée ampitombona ny cg dia nanaontsika ny epp a any amborovy ao anatin'ny epp io a dia misy terrain satetika ilalovan'ny ankizy fanaovana baolina misy balansoir misy cantine scolaire ho atao eo ary ny ankizy zay manala cepe tozy zao hoe ahoana keny zanaky ny olona manana ihany nomba manana tablety tsika tsy votsa tsy mahay an'izany ka ny ankizy rehetra zay manala ao anatin'ny epp manara-penitra dia amena tablety daholo mba voakely a dia fa afaka mianatra manao an'izany ordinateur zany tena satekeny mety sa tsy mety zany ny zavatra rehetrarehetra ataotsika eto mahazanga fa zao fantatro fa sahirany ianareo fantatro fa anketiny ianareo a dia mijaly satria misy koa ny manara roatra amin'ny resaka vidinentana dia ny menaka lasa lafo otrina zao vidina menaka eto mahajanga dimy arivo tena lafo be ne zany manara roatra ka zao manomboka zao manomboka rapitso a dia ho sikafana ny atsenamora ka ny menaka hovidianareo ao a dia 15 000 francs na elita zay ny vary a 5 000 francs ny siramamy a 10 000 angambany izay ohatrina ny clan siramamy zao eto amitsika 14 000 15 000 andeha 10 000 ny klaoany siramamy omenanareo amin'ny tsenamora zany dia isakasabotsy isakasabotsy a mivony tsenamora hoan'ny vaoka mahajanga satria za efa nyteny fa itsinjo zao anareo a dia tsy maintsy mitsinjo anareo atrano farana ravoravo sa tsy ravoravo mahajanga e asiteaka mafibe ara ravoravo fa ny teniko farany dia zao betsaka ity tanànany mahajanga ity dia betsaka ireo mpanao vakansa ity rehefa manketian tsy misy ankizy tsy misy olona zay a tsy mandeha makeny ambor marina sa tsy marina tatoato nefa teny ambor a dia maizina tsy mifankahitantsony ny olona eny ambor dia homaly ny homaly fakomaly a tamin'ny herinandro miteny hoe zao asitsika lampe solaire eny mandeha amin'ny herin'ny masoandro ary tsy lampe solaire zay hoe kilalao fa lampe solaire tena mazava dia fakomaly io napetraka ary androany a dia mandra-patonga any amin'ny lapisinnany parapatonga ry amin'ny farambo dia napetratsika lampe solaire ary mazava tanteraka eny ambo ampetrina ny asa rehetrarehetra nataotsika ireto a dia efa vita afaka volana vitsy vitsy zay dia manao asa hafa indraytsika ekena sa tsy ekena ampandroso any mahajangy tsika tsy maintsy mandroso ity satria ianareo fantatro fatia ary andro rajoelona koa ty ianareo misaotra tompoko lahy mankasitraka tompoko vavy.